Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa, ny ty vera. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka amin'ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Lavatra kely, ofinaritra ny tontolo andronao. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Rehefa vonina tokoa izahay ndindona ny aona aminao amin'ity takariva ity tomoko lasy tomoko vavy niarahaba no anterinay amin'ny tokantranonao amin'izao takariva ny talata faharoapolo ny volana aogositra izao reto ny lohatentsika. Dalmisa niarany fitsaram-bahoaka tao Voemara. Nampafantarina ireo olona teny amin'ny lapana nosy kely androany ny fanatanterahana ny politika ben'ny fanjakana na ny PGE. Ary tafiakatra amam-polony kosa ireo ankizy hita fa bevoka nandritry ny adina raha-panatanjahantena baccalauréat izay nanomboka tamin'ity herinandro ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray niakatra fitsarana tao Khartoum omaly ny filoha soudanais Omar El Béchir. Ampifaliana trano tompoko lasy tompoko vavy no hidianay ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ity alinay ity asaina mpanajana koa isika naraka ny fahampalalam-baovao hatramin'ny farany. Horatsika rehefa avy eo ny zanam-pandarana teny anglisy izay hitondran'ny mpiadina Razavandriamanana i Anjarakoton Rainy ary Christian ny monsieur Christian zany ny voambolana tsara ho fantatra indray ao amin'ity takariva ity izy ihany koa ny anaratsika ny oianao sy ny insolite fa zao aloha andao anaraka ireo vaovao izay natolotra ireo. Mialoha ny jerevantsika ny fanapahan-kevitra sy ny hevitra ny fitondram-panjakana malona ny fitsaram-bahoaka izay nitranga tao Voemaro ny tontolo andro ny alatsinainy teo dia ho jerevantsika aloha ny akon'ny fivoriana teny anivo ny antemeram-pirenena. Notadiavina ny marimaritra iraisana hitohiza ny fandiniana ilay tolo-dalàna ifeny mpanohitra teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza androany ny enjany roa ny tady teo amin'ny mpanolotra ny tolo-dalàna sy ireo solombavam-bahoaka mpanohitra oramaro taty aoriana fantatra fa nisy ny marimaritra iraisana tolo-kevitra naroso tamin'ny fotoana ny alany rina Andriamalala sy Dota Rajanjana tena toerana ny amin'ny tokony anavahana mazava tsara ny mpanohitra eo anivo ny antenimiery sy ny mpanohitra ivelan'ny antenimieram-pirenena. Niteraka adihevitra goavana teo amin'ny solombavam-bahoaka androany ny fandiniana ny lalàna mifeny mpanohitra natolotry ny solombavam-bahoaka Jean Brunel Razafitsiandrofa. Raha ny fanazavana voaray dia antonona mpiakatra ny feo ny amin'ny tokony hamaritina ny mpanohitra eo amin'ny nivon'ny antenimiery sy ny mpanohitra ivelan'ny antenimieram-pirenena ary ny ametrahana ny mahasamy hafa azy io. Mbola hitoy an'io alina sy raha mipitso ny fandiniana izany. Ho an'ny antoko tim dia tokony hazava ireo teboka rehetra amin'ity tolo-dalàna ity mialohan'ny andaniana azy. Ny zavatra tsikatra dia nisy tokony adihevitra ary nisy rehefa tamin'ny tena ora farany dia nisy ihany ny sosikevitra mivoaka zany avy amin'n'ilay nanolotra n'ilay lalàna sy avy aminay ihany koa avy aty amin'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara. Dia teo no nahitana fa misy zavatra azo atao ihany le izy ary ny tena zavatra faritana atao moa zany dia ny famaritana ny opposition parlementaire sy ny opposition extra parlementaire. Dia teo amin'le opposition extra parlementaire zany no napisy kely ny adihevitra hoe atao ahoana no ametrahana anazy. Ankoatra ireo tsy mbola nisy nipika ny marimaritra iraisana hitan'ny solombavam-bahoaka roa tota niaraka tamin'ireo solon-tenan'ny ministeran'ny atitany
Tetsekily ihany kosa voalaza faneken'ny solombavam-bahoaka avokoa ireo teboka nasy-panovana momba ny lalàna mifehy ny fitsipika anatin'izy ireo. Mbola hiadi-kevitra kosa ny etaetan'ireo solombavam-bahoaka mikasika ny fahazoana fisotrondronono raha ny voalaza. Nambaran'ny mpiandraikitra azy io fa mila manatanteraka latsakemboka isam-bolana ny solombavam-bahoaka raha te ahazo fisotrondronono, sosi-kevitra na roso kosa ny siny ny fiantohana. Ka izay zany ny condition ahafahana manao retraite raha ny député moa zany vonona andao cotisation nefa ny retraite-na moa zany hoe 5 taona neny hoeto hoe ka 5 taona eto ve afaka hahazahoana droit à la retraite zavatra zay mbola fanontaniana mipetsaka zay zavatra zay fa par contre mba ahafahana misécuriser les députés après ny mandany rehefa tsy lany izy misy assurance vie azo ataony député raha micotiser am'izay zavatra zay izy azo atao ny manao assurance vie mba ahafahany mibénéficier ka efa misy compagnie d'assurance efa micontacter anay am'izay zavatra zay dia mbola hiangavianay zareo tonga aty amin'ny assemblée nationale hianao sensibilisation sady anome information ny député mikasika an'izay. Tsy aivina fa anisan'ny teboka nasy-panovana ny teny fampiasana anivon'ny anteny miera-pirenena ny fampitomboana ny isan'ny voamiera ho lasa 2 ka nametrahana ny voamiera manokana isana ny tomban ezaky ny politika mpanjakana ny fanatsarana ny asan'ireo filoha-hevitra isaky ny faritany ary ihany koa ny fampitomboana ny isan'ireo solombavam-bahoaka afaka mivondrona ao anatina vondrona parlementaire. Fantatra ihany koa io arivo io fa i Marc Ravalomanana no voatendriny ireo solombavam-bahoaka 540 ho filohin'ny mpanohitra izay tapaka taorian'ny fivoriana ny arahany ireo solombavam-bahoaka 5 ny ariva teo ihany mariana moa fa efa voapetraka eny anivon'ny filohan'ny anteny miera-pirenena Razanamaso Christine ny taratasy na ny PV mirakitra izay fanendrena ny Marc Ravalomanana izay ho filohan'ny mpanohitra izay. Fa any Voemara kosa miamazovana indray ny fanaovana fitsaram-bahoaka. Atao amin'ny distrika ny Voemara dahalo miisa 4 no niarana izay fitsaram-bahoaka izay fiaraky ny tatitra voaray avy nanao fanafiana atao amin'ny fokotany iray tao an-toerana ny jiola miisa 9 no nitsoaka ka nenjeny fokon'olona ary tratra ireo olon-dratsy. Adiny 4 taty aoriana nefa voatonga ny mpitandro filaminana no ny alavirana misy ao amin'ity fokotany ity sy ny toparitry ny zandarmeriam-pirenena Rodan no menjanary sy Kasambola manana no mitatitra ny vaovao. Nandrika andra tao amin'ny distrika ny Voemara ny marainan'ny alatsinainy lasa teo tokony tamin'ny 2 ora. Araka ny fanazavana voaray, na ray antso ny zandarmaria tao am-panefena fa nisy andian-jola tonga nanafika niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika tao amin'ny fokotanin'ny Beranfary, commune ambanivohitra Tsaraby, distrika ny Voemara. Nandritra ny fanafiana, lasan'ireo olon-dratsy ny lavanila 510 kilao ary mandra-pahatonga ny zandary tao an-toerana, nandray fanapa-kevitra ny mponina tao amin'ity tanàna ity ka nanenjika ireo olon-dratsy. Raha ny fantatra, lalàna adiny 4 miala ity fokotany ity no misy ny tobo-paritry ny zandarmaria akaiky indrindra. Tsy namilan'ireo fokon'olona raha tsy tratra ny enina tamin'ireo voaroroy tamin'ny fanafiana ity tanàna ity. Avy hatrany dia nanalany fony izy ireo tamin'ny fikasihan-tany na ireo olon-dratsy. Nisy ireo nively tamin'ny Kopay, tao ireo nanindry tamin'ny Vatomalaho ka namony Antonio eo ireo enina tratra. Efa fatsy isan'ny tratra mpitandro filaminana teo an-toerana. Mbola hita tena amin'izy ireo kosa ny basy poleta 2 izay nanaovan'ny fanafiana niaraka tamin'ny ody gasy izay nampiasainy. Nandray andraikitra avy hatrany lehibe ny komandin'ny zandarmaria ao amin'ny faritra Sava ny amin'ny tsy tokony hanaovan'ny mponina fitsaram-bahoaka toy izao. Fantatra ihany koa fa efa misy ny komity ivondrona ny ministera maromaro mandray an-tany sy manentana mikasika ny tsy hanaovana fitsaram-bahoaka. Fantatra anareo fa misy komité interministériel miaraka amin'ny justice dia miaraka amin'ny ministera vitsivitsy misahana sy mandinika ary manao fanentanana mahakasika ny fitsaram-bahoaka io. Mbola tsy nahenoana feo kosa ny eo anivon'ny gouvernemanta manoloana ity tranga mahatsiravina ny tsy tao Voemara ity. Mitoetra any nefa ny fikarohana ireo olona afatafatsoaka niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana hafa sy ireo ambina lavanilina.
fa fantatra ihany koa noho izany raha toka hoe resaka halavirana amin'ny toerana misy ny mpitandro filaminana no anisan'ny antony tsy nahafahana ny soroka na koa nanakana ny fitsaram-bahoaka dia anisany vina ho apetraky ny anivon'ny gendarmerie-pirenena ny hametraka tompoparitry ny gendarmerie zany hoe kompania na gendarmerie isaky ny distrika ary izy ihany koa ny hametrahana tobin'ny gendarmerie na koa brigade ny gendarmerie isaky ny commune ihany koa ny fametrahana ireo poste avancé sy ny poste fixe any amin'ireo faritra tena ilana izany. Isy to anatin'ny dokam-barotra isika iverineto afaka fotoana fohy. Fa hosetry ny fametrahana fandriam-pahalemana sy fitandrona ny filaminana ny faran'androany ny atrikasan'ireo mpitantana ny polisy nasionaly manerana ny nosy. Atrikasa izay nampatsahivana ireo dingana vita nandritra izay enimbolana voalohany izay sy namaritana indray ny fomba fiasa sy ireo lara-pamiana ao anatin'ny enimbolana ho avy. Nanatrika ny lanonam-pamaranana sy mitondra antsika izay tapaka teny vato androany Andry Lalaina Andriamasy sy Dolfera Kotoniana. Na dia nanambaro afapo tamin'ny vokatra sy asa azony nandritry ny enimbolana voalohany ny teo nivon'ny polisy pirenena dia nahatsiaro narary ihany tamin'ny fanakianana sy fahitsym-pitenena ny prainicy lehibe ny gouvernemanta nandritra ny lompanokafo ny atrikasan'ireo mpitantana nivon'ny polisy pirenena omaly ka natonga nandritry ny filaminam-bahoaka ampanaso ny taratasy nanambara fahavononana anatanteraka an'ireo asa anrotom-nandraikitra maro eny anivon'ny fitantana ny polisy pirenena. Feno angaby ny kabarana mato praiminisy fa tsy hoaverina tsony ny ampy zay kabarina apetraka iteto ny azy moa dia ny fezy mitsotra hoe na incompétent izy tika na complice misy tikany angamy zay lehibe ny teny fonosiny zay dia anjara atsika zay responsable ataon'ny filaminam-bahoaka ministère filaminam-bahoaka no mandray ny tarify atsika iny ny lettre d'engagement izy iny iny oa tsy anaty natotao fahatany fa misy antony dia misy antony izy iny afaka roa volana zany tsika fampiantso eto indray hanao ny évaluation tsika. Taviditra ao anatin'izany ireo paikady sy fandarana asa narafitra ho fomba fiasan'ny polisy pirenena ho ao anatin'ny embolana ho avy. Fiankevitra izay nodiniana sy notapahana nandritry ny atrikasa lehibe teo amin'ireo mpitantana nivon'ny polisy pirenena manerana ny nosy. Filaminana sy fitoniana ara-piarahamonina amin'izany dia ilaina fiheverana manokana ny fivezivezen'ny fitaovam-piadiana eto Madagasikara indrindra ny famogorana ireo mpanao varomaizina amafisina ny fanaraha-masina fitaovam-piadiana ao amin'ny polisy nasionaly amangataka ihany koa ny ampitomboana ireo fitaovam-piadiana indrindra ireo basy sy fitaovana indrindra ireo basy sy fitaovam-piadiana asiana hetsika manokana hidina amin'ny fakanana keliny ary araha miasa avory asampandraha rehetra eto anivon'ny polisy pirenena indrindra fa ireo sana ny cybercriminalité amafisina ny fanaraha-maso ireo tsy nanomby ary atevenina ireo hetsika atao mikasika ny ady amin'ny alatromby hojerena manokana ny fanapahariahana ny polisy araky ny filaniny faritra efa voniny polisy pirenena hiatrika ny fifidianana be ny tanàna zay atao ny 7 novambra 2024 ho amin'ny fanajana ny fitsipika amin'ny feta ny polisy pirenena ajoro rehefa petra misahana ajoro vao mero misahana rehefa mola volana ny lalàna sy fitsipika ary tena mitenimbola manaraka ity zany. Ny faran'androany raha nomboka omaly ty atrikasa lehibe ao amin'ny polisy pirenena ity ka nantsona hiatrika izany avokoa ireo mpitantana isan'ny tokony eny anivon'ny fiadidiany ny ministera ny filaminam-bahoaka. Fa nanomboka omaly nanerana ny nosy ihany koa ny fanadinana BEPC katolika ho an'ireo sekolim-pinoana katolika rehetra. Nizotra ny mpilaminana ny fanadinana tamin'ny andro voalohany sy faharoa anampy ireo mpianatra amin'ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana ny fanadinana katolika na dia mahaleo tena azy. Ijirena manokana ihany koa ny tapahaizan'ireo mpianatra moa izany ary misy raha teo ny diplôma mifanaraka amin'izany. Fomba entina ampitoviana lenta ireo sekoly katolika rehetra manerana nosy ihany koa izy ity fanadihadiana nataony Fenoaja Ariana sy Kasambola Manana. Misa 770 ireo ivontoeram-panadinana eto amin'ny fahatan'Antananarivo izay ahitana mpiadina 750. Ahitana ivontoerana iray avokoa isaky ny distrika rehetra. Sekoly marina kosa no mivondrona ao amin'ny ivontoerana iray. Toy ny eto amin'ny distrika ny Mahamasina izao, atao amin'ny sekoly Sainte Famille ny ivontoeram-panadinana. Omena endrika toy ny fanadinam-panjakana ny ivontoerana analan'ny mpianatra fanadinana mba ahazatra azy ireo amin'ny fanadinam-panjakana. Hiezaka voalohany indrindra aloha amin'ny hoe
mba fampitoviana lenta ny sekoly katolika rehetra na dia eo aza zany ny hoe samy sekoly katolika dia misy ihany ny elanelana ka ezaka atao zany izy io mba ho fampakarana andreo atao hoe latsaka nga na hoe misy ny atao hoe no zay tsy fitovizana izay dia ezaka atao mba ho fampitoviana niveau ara-pédagogie. Lafy ny faharoa dia firaisankina sekoly katolika amin'ny lafiny atao hoe pédagogie zany, fampiomanana ara-psychologie, lafiny fanononana mihitsy amin'ny zavatra rehetrarehetra dia ezaka atao izy io zany fanomanana amin'ny mpianatra mba ho vonona tanteraka hiatrika amin'ny fanadinana ara-panjakana. Araka ny nambarany teo anivon'ny didaika na ny sampana mitantana ny fanabeazana eny anivon'ny sekoly katolika eto amin'ny diocèse n'Antananarivo dia fanadinana azona diplôma katolika ny fanadinana katolika rehetra na ny CPE na ny BEPC sy ny BAC, nefa tsy manan-kery eo amin'ny sehatry ny asa izany fa ny diplôma mpanjakana ihany no manan-kery. Entina hijerena ny fivoaran'ireo mpianatra sy ny fahaizana no antony ny fanadinana. Nokajiana anaraka ny fenitra noho izany ireo lanja adina ny ampiro ohatra ny taranja amin'ity fanadinana katolika ity. Ny mampiavaka azy zay maha-katolika azy moa dia ny ao anatin'izany fandara izy taranja fandaliana-pinoana natao moaleriva, ny taranja eva na ny fibiazana miaina sy mitia zany mampiavaka ny sekoly katolika zany atao amin'ny alakamisy ariva angamba raha tsy diso noho izany hatramin'ny zoma ty fa tsy vita amin'ny lakamisy hatramin'ny zoma zany satria misy taranja anankiroa amboniny amin'izay atao amin'ny BEPC mpanjakana zay maha-katolika ny sekoly katolika. Ny tombony azy angamba zao dia manana BEPC anankiroa ny mpianatra sekoly katolika, BEPC katolika ndray zao atao zao fa BEPC ataon'ny fanjakana nasionaly ny atao afaka tapabolana eo. Amin'ny zoma tapakandro maraina no hifarana ny BEPC katolika manerana ny nosy. Ny 2 hatramin'ny 1 septambra ho avy izao kosa no hotontosaina ny baccalauréat katolika. Manana mpianatra mba ianary ho arahantsika amin'ny endriny feno ny vaovao amin'ny fotoana mafelo azy fa hotirentsika ihany koa ny mikasika ny fampianarana hatrany satria olona nanomboka tamin'ity fiandohan'ity herinandro ihany ity ihany koa ny fanadinana ara-panatanjahantena ho an'ny baccalauréat. Hatreto tsy nisy ny olona nanoserana manokana ho ireo tompona andraikitra fa atao anatin'ny 2 andro ny andohan'ny fanadinana tafiakatra amampolo ny ireo ankizy hita fa bevoka. Ary ao anatin'ny salatona 12 hatramin'ny 12 taona eo avokoa ireo ankizy izay hita fa bevoka nandritra izay adina ara-panatanjahantena ho an'ny baccalauréat izay Rotano Menjanary sika sambola manana no nanangona ny vaovao. Efa manomboka ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana baccalauréat raha ny fanazavan'ireo mpitsabo izay manaraka ity fanadinana ity dia tsy misy atahorana ny toe-batana fa amin'ny antonony avokoa ho an'ireo mpianatra. Fa eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana no nahitana olana. Tao anatin'ny 2 andro ny atombohan'ity adina ara-panatanjahantena ity mantsy dia efa ampolo ny ireo ankizy mpiadina hita fa bevoka. Betsaka mihitsy ny ankizy vavy bevoka ary tena ao amin'ny taona le ao amin'ny salataonan'ny ankizy zany ngamba ny eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 20 taona eo daholo ny anelanelana izy efa apolony zany zao no hita sahady hoe bevoka atao anatin'izay andro 2 maly sy androany zay tentao mamasina fotsiny zay. Araka ny fanazavan'ireo mpanadina misy ny ankizy no miteny olana mialohan'ny fanadinana fa misy kosa ireo torana sy tsy salamy eny am-panatanterahana ny adina no hitan'ireo mpitsabo ka noentina avy hatrany eny amin'ny hopitaly. Nazy fahasoavana mitanatila misy bevoka nareo dia aleo mialandarana alohan'androany tsy manao amin'ny herintaona indray vao manao na mivadika teo aminareo. Hatreto vitsy tsy tonga nandritra amin'ny fanadinana ny tanterahana. Ny taratasy fiantsona kosa dia eny an-toerana nanoaka anazy ho an'ireo izay mbola tsy nahazo hoy ny tompona andraikitra. Eny misy ihany moa ny hatramin'izao mbola misy ankizy mbola tsy nahaka convocation le candidat libre dia miandry an'izareo zany zay ato amin'ny centre aty zany zay no manome anazy fa tsy nalevany poste le izy. Ho an'ireo mpiadina mbola tsy navita ity fanadinana ara-panatanjahantena ity nanazava ireo mpampianatra sy ireo mpitsabo mba hanomatena tsara ireo mpianatra ary tsy hampiasa zava-pisotro mampatanjaka fa andeha amin'ny ezaka sy ny herin'ny tsirairay hatrany.
fa iverenantsika ny vaovao ara-politika hoe ny anosy kely eny isika ary hoe ny amin'ny antemirandolona mazava ho azy satria androany no niatrika ireo olona ny premier ministre. Nampahafantarina tamin'ireo olona androany tokoa ny politika be fanjakana na ny PGE nandrezany ihany koa no naneho fialantsiny ny premier ministre manoloana ny tsy mbola nahazoany ireo olona ny tambon-karamany ao anatin'ny fomba fiasana amin'ny lampana anosy kely kosa ny fakakevitra ny antoko-mpanohitra sy ny firaisamonim-pirenena manoloana indrindra ny fandiniana ny tolo-dalàna mifehy ny mpanohitra mitatitra ny zava-nisy teny anosy kely androany ary sorotsoravaka sy misy alazafinjatofo. Nandritra ny adiny iray mahery no namelabelarany premier ministre teto amin'ny lampana anosy kely ny PGE na fandarana azy fanatanterana ny politika ankapobeny ny fanjakana. Naneho hevitra taoriana izay ny loholona ka nisy tamin'izy ireo aloha no nanakihana ny tsy mbola nandraisany ny tambon-karama. Hatramizao rehefa izay sy nahazo ndre ariary maro dia maro ny volavolan-dalàna efa nandalo telo amin'izao fitondràna zao dia naninay rehetra midika zany vazy hoe mpanohitra ny ato vazy ireo kosa rehefa ity vairano mahazo anay ity. Nisongadina tamin'ny fandraisam-pitenenan'ny loholona ihany koa ny fanamariana avy amin'izy ireo momba ny tsy nahazony ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana. Ny loi des finances ao amin'ny finy ao amin'ny pera izay tsy mbola tazanay hatramin'izao. Zay zany mba tsara ampatsahivana zany nareo mba ahafahanay manatanteraka ny asanay. Naneho fialantsiny avy hatrany ny premier ministre manoloana ny tsy fahatomombanana tsikaritry ireo loholona. Nanome toky ihany koa ny lehibe ny gouvernemanta fahamany olana ao anatin'ny fotoana fohy. Ialapisiny lakivotra aminareo tsy tomona mahakasika an'izay. Sanatry ny vavana diny lela tsy misy tombontsoa ny gouvernement hanao fifairana ny andrim-panjakana eto amin'ny niveau firenena. Ohatran'izay keo ny mahakasika ny teti-bola mpanjakana nasina famitsina ny tamin'ny taona sy amin'ny folo sy arivo. Vao tamaraina ny filohan'ny teolerandolona nilaza tamiko fa mbola tsy tonga taty zany za mampanentanareo fa androany ariva na fahafantarany rapitso dia tonga tianareo ny mahakasika an'izany. Ny fanatanterana ny PGE kosa no tena ilaina sy zava-dehibe hoy ny loholona Honoré Rakotomanana izay niresaka manokana ny toana tokony ho atao amin'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Ka matetika dia hoe zara raha ohatra ka hoe misy vola mandeha makany raha misy dia misy eo amin'ny 5 gambana 10% raha misy mandeha makany amin'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana na CDD zany. Aiza moa nazao miasa amin'izany raha ohatra ianao mitsinjara-pahefana dia tokony ho tsinjaraina ohatran'izay kio zany ny olona hiasany ny vola ary ny fitaovana zay azahoany manatanteraka zany andraikitra na findra-tany zany. Isan'ny hodiny ihany eny amin'ny lampana anosy kely ny tolo-dalàna mifehy ny mpanohatra no amafisin'ny loholona fa ao anatin'ny fomba fiasan'izy ireo ny fakan-kevitra noho izany raha tsy misy ny fiovana raha ampitso ny fotoana anaovana ny fakan-kevitra ireo antoko politika mpanohatra sy ny fiarahamonim-pirenena eny amin'ny antenimiran-doholona. Fa mankalaza ny fahefapolo taonany kosa ny FFKM na ny fiombonana ny fiangonana kristianina eto Madagasikara. Amin'ny zoma ho avy izao ny fanokafana ny fankalazana etsy amin'ny ekara Antanimena ary tsy farany izany ratsy amin'ny volana septambra 2024 ny FFKM izay tsy ahivana fa hitambaran'ireo fiangonana efatra eto Madagasikara. Maro ny etsika mandritra ny fankalazana ny fahefapolo taona ny FFKM na ny fiombonana ny fiangonana kristianina eto Madagasikara. Etsy amin'ny ekara Antanimena no anokafana izany manomboka amin'ny roa atoandro amin'ny zoma ho avy izao. Itoy aorian'izay ny fankalazana manerana ny faritra ka ny fanimpom-pivavahana no ibahana mandritra ny etsika. Io zany dia anasana ny kristiana rehetrarehetra io. Ary ny amin'ny ankapobeny moa zany ny antony koa antony n'le fankalazana dia mba hanetsehana ny rasa mangaika ny FFKM zany misy faritany FFKM misy 530 manerana ny Madagasikara dia ao ihany koa ny jerena zany hoe amatarany olona hoe inona zany FFKM zany le visibilité ny FFKM zany
dia mizara anankiroa lehibe moa zany ny fomba hitondrana nyity fankalazana tya eo a ny zavatra atao anatin'ny FFKM arak'izay le efa nitenenina anazy teo zay a dia ao ny zavatra atao ivelany fitaovavahana tahaka zao ohatra dia arahana dia atao hoe zavatra ty ivelan'ny FFKM manokana io efa mipetrapetraka araka izany ny fandaharam-potoana manerana ny faritany anaovana ny fanompoam-pivavahana tahaka izao ny fandaharam-potoana hitoviana isaky ny faritra anaovana izany hisy ny fiombonana amin'ireo mpitondra fivavahana isaky ny faritra ny zoma eo ihany koa ny fanokafana ny fampiratiana hialavoly ny tsirairay ny sabotsy aorin'io ary ny alahady no anaovana ny fampoam-pivavahana sy ny fametrahana ny takela-patsiarovana ny diabe moa zany dia efa misy isaky ny faritany iny fa ao anatin'izay ihany koa misy ny fambolekazo misy ny faninanana hira faneva sy sary famantarana zay fanandera amin'ny fahatelopolo ny volana aogositra zao no hifarana ny fanolorana ny sangan'asa misy ihany koa ny valandresaka na ny ady hevitra mihitsy mikasika aloha hevitra anankiroa zao no tena eritreretina amin'izao fotoana zay anasana andraisan'ireo zanaky ny FFKM ireo ataontsika hoe nahazo ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ary afaka fampizara izay hevitra izay dia misy ihany koa ankoatran'izay ny famokarana boky tantara ny FFKM tsy hifarana ny fankalazana raha tsy amin'ny volana septambra 2024 raha araka ny fanazavana ny FFKM izay hitambarany fiangonana efatra eto Madagasikara dia ny Anglikana, Katolika sy FJKM ary ny Luterana. Fa ijery lafim-baovao hafa indraisika dia nisehatra ny asa voasokajy ho isan'ny firenena mahantra i Madagasikara hatreto anefa dia tsy misy antotanisa ofisialy anamafisana izany tsy mbola fantatra ny tany fanananasa sy ny fidiram-bola ny tokantrano tsirairay fanadihadiana iarana amin'ny andro lalaina Andriamasy Daolo Farakotsinaina. Tsy mbola manana antotanisa matotra mikasika ny asa sy fidiram-bola ny tokantrano tsirairay isika ka araka ny tapaka nandritry ny firimbe iraisam-pena nandeha amin'ny 7 andro mpikirakira antotanisa mba ny asa dia asina paikady vaovao iraisany fomba fanisana sy fanadihadiana momba nisa tokantrano. Isa raha teo atoato ny fanaovana fanadihadiana makasika ny asa sy fidiram-bola isan'ny tokantrano manerana nosy. L'objectif de cette formation, c'est que l'Institut de statistique est en train de préparer son enquête pauvreté auprès des ménages. Tanjo amin'ity atrikasa ity ny fanampina andro mpikirakira ny totanisa ho amin'ny fanadihadiana makasika ny fantrano ny tokantrano tsirairay izay atao atoato. Ao anatin'izany ny fanatsarana ny resaka asa, ny fanangonana ireo totanisa mba ny asa, ny tsy fananana asa ary ny fikajiana ny tahany tsy fananana asa izay amaritana ny tahany fantrano eto Madagasikara. À Madagascar, le nombre de chômeurs qui sont sur le marché du travail actuellement. Nisy arak'izany ny fiofanana anamafisana fahaiza-manao ho an'ireo mpiasan'ny Instat na ivitoera nasionaly ho an'ny totanisy ny avy amin'ny ONF na fanaramaso nasionaly ho an'ny asa sy fanofanana ary vondrona mpiasa sy mpampiasa izay mizotra ny vato no amikandroany ka haritra efarana. Ny Italia mibaraondro firenena onivon'ny OIT na vondrona resipena momba ny asa izay misahana Madagasikara, Comore, Maurice, Seychelles no nampita ny fahaizany amin'izany. Fa ny aiky amin'ny fisian'ny fanaovana hosoka eo anivon'ny faditseranana ny Tale Général ny sampandrara io. Fanamby mipetraka noho izany ny fametrahana ny mangarahara amin'ny fomba fiasa noho izany asa manomboka izao ny laharana maitso impulse telonjato ahafahana miantso maimaim-poana raha toa ka misy fitarainana fanakianana na ihany koa fanamariana no mafisy ny tompona ndraikitra raha teo fahatanjona ny anadiovana ny sehatry ny varotra sy ny fanjifana nanangona ny vaovao mikasika izay ary miaro soratra lavaka sy misy arasafinjatovo. Isan'ny fitarainana hita amin'ny tambazotra sosial Facebook ny fisina mpiasan'ny faditseranana mangatabola amin'ireo manandrara eny vato na Tomasina ary androany ny aika amin'ny fisian'ny fanaovana hosoka eo anivon'ny faditseranana ny Tale Général no sampandrara io. Ny fraude dia tena misy ato amin'ny douane ary tsy afenina zay. Ka zay zany manimba zavatra satria manimba ny fanaovana ara-barotra eto amin'ny tany sy ny firenena, eo koa ny mpanjifa sy ny mpanafatretana zay iaran'izay koa satria zay mahavita manao an'izay mety mahazo tombony
fa zay tsy mahavita manao an'izay dia victime an'izay satria tsy afaka mivarotra amin'ny fomba araka ny tokony ho izy. Raha ohatra ka mipiasa ato amin'ny douane no nanao zavatra tsy mety dia efa ho raisina zay ho atao audit hoe inona ny zavatra tsy mety tao, inona ny inspection mety atao mba hanamarinana ny doléancen'ilay olona. No hatsaraina ny fomba fiasa ka apetraka ny mangarahara amin'ny alalan'ny fampiasana ny laharana maitso enimpolo sy telonjato ahafahana miantso maimaim-poana raha toa ka misy ny fampitam-baovao, fitarainana, fanakianana na ihany koa fanamariana. Tanjona ny anadio ny sehatry ny varotra sy ny fantsifana. Ny inspection sy ny audit efa impliqué ao anatin'io processus rehetra io ahafahana mijery amin'ny fotoana izay ilatsan'ilay fitarainana hoe inona ny zava-misy marina mba hisiny izay réactivité izay. Mba miezaka tena mampiena arak'izay azo atao an'ireo fanakianana sy ataontsika hoe teny marary avy amin'ny vahoaka sy ny mpanjifa zany. Ary fomba ny fitaovana ampiasaina efa matianina sy nahazo fiofanana kosa ireo tompon'andraikitra folo mandray an-tanana ilay laharana maitso enimpolo sy telonjato. Amin'izao voalohany izao miasa manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 12 oralina ilay centre d'appel na foibe fandraisana antso saingy ezahana iodina 420 ora amin'ny 420 ora arakaraky ny filan'ny mpanjifa. Aniverankosa nisokatra nanomboka omaly alatsinainy ny fitoam-pitsarana ny filoha-Soudanais teo aloha Omar El Béchir tao Khartoum renivohitr'i Soudan. Fesatra maro no hiampangana azy anisan'izany ny fanaovana kolikoly. Tsy ahivana fa nisabotsy teo no nanatanterahana ireo miaramila izay mitantana vonjy-maika any Soudan sy ny avy amin'ny esipanoerana ALC ny fanaovantsony ilay fifanarahana farany izay hamaritra ny tetezamita vaovao any an-toerana. Un accord de transition fêté en grand pompe dans les rues de Khartoum. Valvolana teoriny ny fitokonana Seslany teto Soudan, totosa ihany ny fanaovantsiny ilay fifanarahana mikasika ny amindrana ny fahefana amin'ny vahoaka. Afaliana sy orakoraka no nandraisan'ireo Soudanais izany. Nisabotsy teo no nanatanterahana ireo miaramila izay mitantana vonjy-maika any Soudan sy ny avy amin'ny etsim-panoerana ALC izany tao Khartoum. Ity fifanarahana ity araka izany no hamaritra ny 7 volana mandritra ny tetezamita demokratika tena izy eto Soudan. Mialoha izany anefa dia tsara ny manamarika fa nisokatra nanomboka omaly alatsinainy ny fotoam-pitsarana ny filoha Soudanais teo aloha Omar El Béchir teto Khartoum. Vesatra maro no hiampangana azy, anisan'ny fanaovana kolikoly ary ny nahazoany fanomezana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna, eo ihany koa ny fihazoana ny vola vahiny. Manantena ny fahendren'ny fitsarana manoloana ity raharaha ity ireo Soudanais. Ny didy fampisamborana navoaka ny fitsarana ady alokiraisam-pirenena tamin'ny filoha Omar El Béchir dia isan'ny manam-pirofo fa maro ireo eloka bevavana tao nandritra ny fotoam-pitantanany. Tsy tokony havela ho raraka tany na ho didy tsy hita ny ain'ireo vahoaka marobe tamin'izany. Fotoana izao andraisan'ny gouvernemanta mba ahazony ireo fianakaviana ny aram-bohina sy ny vahoaka Soudanais ny rariny. Hoy nambarany ity tompon'andraikitra iray avy amin'ny etsim-panoerana eto Soudan ity. Marihana fa efa tamin'ny taona 2004 no nivoahany ity didy fampisamborana ny filoha Omar El Béchir ity, vokatry ny eloka bevavana nandritry ny ady sy ny famonoan'olona faobe. Ny adiny tranga tao Darfour izay namoizana ain'olona mahery ny efatretsy, io no isan'ny mahavoasaringotra azy. Tsy nanaiky ny hanolotra azy teo anivon'ny fitsarana ady alokiraisam-pirenena mihitsy anefa hatreto ny filan-kevitry ny tafika Soudanais. Fa ao États-Unis kosa indray 10 andro ny fotoana nomeny ny filoha Amerikana Donald Trump hanomezana lalana ny vokatra Huawei hiparitaka ao États-Unis. Orinasa Amerikana maromaro anefa no tandomina fa tsy antoka raha tapaka tanteraka io fifandraisana amin'ny Huawei io. Mariana fa ny sekreteran'ny varotra Amerikana no nilaza ofisialy izay fanapahan-kevitra vaovao izay omaly alatsinainy. Niverina nanao fifanarahana vaovao tamin'ny orinasa Huawei indray ny filoha Amerikana Donald Trump. Raha tsy ahivana dia efa nilaza ity orinasa misehatra amin'ny tontolo ny serasera sy ny fifandraisan-davitra sinoa ity, mampikorotana ny filaminana ao États-Unis ny tena ny volana vitsy izay. Ny sekreteran'ny varotra Amerikana no nilaza ofisialy ny fanapahan-kevitra vaovao omaly alatsinainy. Avela hiparitaka ao Amerika indray ny vokatra Huawei saingy mandritry ny fotoana voafetra. 10 andro, izany hoe mandrapatapitry ny volana Novambra.
misy amin'ireo orinasa misehatra amin'ny tontolo ny serasera sy ny fifandraisan-davitra amerikana no miankin-doha amin'ny Huawei izay no antony nanekena ny fiverenana indray mary kosa fa tsy misy fifanarahana afakory. Miaya ny orinasa Huawei ho miara-miasa amin'ny fitondrana sinomo ny filoha Donald Trump antony nanapahany fifandraisana taminy. I États-Unis sy Chine raha teo izay efa manana disadisa raha toe-karena ankehitriny. Tamin'ny volana May lasa teo no nampidirina ho lisitra mainty izany hoe tsy azo amidy ao Amerika ny vokatra Huawei. Norarana avokoa ny fifaneraserana amin'ireo mpiasa mamelona ity orinasa sinoa ity azy. Orinasa Amerikana maromaro anefa no tandindomindoza tamin'ity fanapahan-kevitra ity rehefa ho tapitra tanteraka ny fifanarahana dia ireo mpiara-miasa amin'ny Huawei. Tombanana hatrany amin'ny 5.30 sy $700 ny mety ho faty antoka afaka volana vitsy raha ny lahatsoratra naparitaky ny ivotoerana mpanao fanadihadiana Light Reading. Lasibatra voalohany amin'izany ny Qualcomm sy ny Intel izay isan'ireo mpamatsy fitaovana ny Huawei. Efa ndalam-pitadiavana mpiara-miasa hafa nefa i Huawei ankehitriny raha nambaran'ny filohan'ny orinasa Amerikana Western Digital le tandindomindoza izy ireo. Toa maniraka ankolaka ity orinasa sinoa ity aleo tena rabokatra izao fanapahan-kevitra ho raisin'ny États-Unis izao. Raha ny fantatra mantsy, mbola ny système Android izay an'ny Google no ampiasain'ny Huawei hatramin'izao. Andalam-pamolavolana ny système Harmony izay azy manokana kosa izy ireo amin'izao fotoana izao. Izay no nadolatra aloha tao anatin'izay tapany voalohany izay ampatsahivina aminao ireo vaovao izay nisongadina dahalo miisa 4 no niharan'ny fitsaram-bahoaka tao Voemara ny alatsinainy teo anisan'ireo izay ny fanafiana nataon'izy ireo tao anatanàna iray halatra lavanilaka ny anjehan'ny fokon'olona nisy ny fepetra no raisin'ny 8 ny mpitandro finaminana manoloana izany. Nampafantarina ireo olona teny amin'ny lampananosy kely kosa ny fanatanterahana politika be ny fanjakana na ny PGE ny préministre no niatrika ireo olona androany ary fantatra ihany koa fa ny fanaosony antaratasy manambara fahavononana hanatanteraka ireo asa mandritra ny enim-bolana ho avy ireo mpitantana eo anivon'ny polisy pirenena. Fantatra ihany koa fatafiakatram-polony ireo ankizy hita fa bevoka nandritra ny adina raha-panatanjahantena baccalauréat izay nanomboka tamin'ity herinandro ity. Sakosary dia atolotra anao ireo zanam-pandarana aorian'ny dokam-barotra. Mikasika ny aretina mpahazon'ny olona amin'izao vanandro ireny izao indray ny teny anglisy hoentina amintsika ho an'ny any waliny. Nankalazaina omaly ny andro maneran-tany ho an'ny fakana sary manodidina izany indrindra ny oyanao androany. Andao ary isika iseny vetivety miverina eto.